Radio Plus, 100.2 FM, la radio nostalgie, la radio nostalgie. Rock on Radio, Rock on Radio. Itondrana ny tontolon'ny roka sy ny metal rano fotsiny. Akafizana ireo hira, roka malagasy sy vahiny iarahana amin'ny Radio Rakotondrazaka, Phil Raljohn, Yaja Randri, Ondo Mandresy, Isaky ny Sabotsy amin'ny dimora ariva. Eto amin'ny Radio Plus, zato teboka roa. Akasitrahany ianao ny fidiny onjam-peo zato teboka roa amin'izao asabotsy izao ampifaniana trano no hamanginy ny tokantranonareo miarahabanareo ny tokantrano rehetrarehetra any a namantsika nofiandrehanjaka diarina naivosoa Radio Rakotondrazaka Phil Raljohn no hiaraka aminao amin'izao fandarana isaky ny asabotsy fotoana ifamomezantsika. Fa ny miarahabanareo any tokantrano any izay efatra mianada atao amin'ny Radio Plus zato teboka roa fandaharana fa 5:30 ny Rock on Radio no arahanareo androany. Ya, Rock on Radio fotoana ifamezana tokoa ny hirana rahantsika teo a tonga dia anaty ala. Fiokirana anankiray no nentsika nanomboana sy ny fandraisan-tanana teo a dia niarahantsika tamin'ny tarika ortodoxa. Tarika ortodoxa moa dia tarika anankiray a namoaka album DVD tamin'ity tatoa tamin'ity taona ity a tamin'ny volana Jolay izy iny tsy tadidiko tsara. Afaka manjifa an'izany nareo a akata izay no lohatenin'izay fiokira izay. Ny groupe ortodoxe moa araka nyfantatsika dia efa tany amin'ny taona 1980 ny nisy a mikadona heavy metal ny tena manavanana anazy, kanefa ihany koa arakaraka ny inspiraky ny zalahy dia mandeha ao daholo na manao devil zalahy indraindray a manao ohatra ny tato blaky hafahafa. Zay ny momba ny tarika ortodoxa dia mpandeha kama amin'ilay be ireny a anisan'le zalahy le nietsiketsika tato ato a ary namoaka zavatra tsara. Ny tarika manaraka dia tarika efa natory. Tsy natory fa tena efa tsy hitantsony mihitsy ary zalahy rehetra satria tsy izy tsony a efa zokibe ary kopatsatroka ho an'ny zalahy reto a ny tarika dokolide no arahantsika manaraka hira anankiray mitondra lohateny hoe malahelo anao Rock
on radio. Malayelo au paudia na rampi Ela jana wizani titanana Ravin and Dry, Rawi Pongahi Malay Rao Kamacha Ruveri Latia Nau Pasita Mana Mila Zana Widi Tana Lazadi Lata Titana Tabeli reri tiaka Isinai zau nuna maku Kita paksi lalabaku Marari tipuku manire Majeranau jagamati nafave Lasya nafad sita mana Nila zanawi titana Lasa tila tatitana Zendaizau nuhu namaku Ita faksi ilalabaku Marari tipuku manire Matiarana nekamate na fave Lasya nao kachita mana La sardina da titana Cadere di diagana La tiana va titana E la zona è titana Lazadira katitana Kabeli reri tiaka Lazana fatita mana Lazana wititana Lazadira katitana La tiana un patita mana Ni la zana uititana La sati la catitana Da delire ni tiaka
aza matahotra nareo fa tsy andao anareo zay a, sady ny pilotika ato mahafinaritra be, namatsika diarana efso de tena mitondra atsika amin'ny kilometatra maromaro izy a, rapida de rapida, mahafinaritra be. Tokoliday efa tsisy tsony tarika satria efa ndaosony fahafatesana daolo angamba ry zala lidera rehetrarehetra atao anatin'ny doky a, fa tsy arovana sisy reny. Ia, ny anjaranay eto amin'ny Radio Plus a de miezaka mamerina sy mitondra anareo an'ireo zavatra vaovao mety be zavatra amireo fa fantatrareo fa de mamerimberina any an-tsinaray ve mo misy an'izany a, ay mo mbola nisy an'izany a, ay ve efa nisy an'izany a, de zay no anjaranay eto. Fa raha ny fotoana adiny ray latsaka kely de tsy ampifalaparana anomezana anareo an'ireo karazakira sy karazana mozika ao anatin'ny tontolon'ny roka sy ny tontolon'ny metal. Ia, zay ny teneny filateo, misy zavatra mbola ho avy tia ny tarika de cap spondy. De cap spondy a de manao hetsika ry zalahy, ny toerana mbola ho teneny neto ihany a, fa ny daty zany nefa azo lazaina hoe toka marina firisan-dato zany ohatrany. Efa fantatra ny toerana fa mbola tsy ay a. Eny ka zany ke mbola tsy fantatra fa ny daty a, no faharoa amby roapolo ny volana septambra sy ny fahefatra amby roapolo ny volana septambra, faharoa amby roapolo ny volana septambra de kabare a iarahana mitarika de cap spondy, ny fahefatra amby roapolo ny volana septambra live iarahana amin'ny de cap spondy sy reg. Le anona ny fatapatatra zany fila fa tsy fantatra zay fiovany a, le kabare ao amin'ny piment café. Ay, ihany ao mitarika de cap spondy moa zany a, amin'izany hoe de cap spondy zany a, de inga de capy terira Tsimbazafy a ny ao amin'ny gitara, de le adversaire lany anankiray a tedi ny eo amin'ny gitara, de le adversaire ko zay mitsampona fa zany anao selaselona moalo fa tsy sandry lery raha tsy ory a, ny eo amin'ny bateria hitsanta, ny eo amin'ny basy a, ary ifaniry ny eo amin'ny vocal. Ia, eno irany de cap spondy zany tsika ira anankiray hoentsika rehefa manao live ry zalahy. Ia, fanenenana de cap spondy. We'll be right back.
de capsbande a fanenenana zany ny hirany zalahy reto a tsika moa araky nyfantatra de mila fivoarana foana ary tena mila zavatra ezaka be tsika mizaka ny tsy teny antia nefa le izy ohatra ny mampalahely any fila satria itsika eo miresaka feo de manana olana foana de nisetrikaeongalatsy misy feo za manana feo fa lesaka sonana amina resaka spectacle zany satria nisy bandy mba mifanena mitaraina amin'izy io a nisy hetsika teto zao teto amin'ny tanàna nafipalahely tokoa le satria de tsy tomombana ny fikarakarana e za moa tsy dete teny resaka be satria betsaka ny efa ankira lany tamin'ino izy izy ny fomba fiteny zay a de tsy teanampy tsy te andanyrora be amin'ny intsony a za efa nseho izy zany a de efa lesona ray a de samy maka an'zay lesona tarify azy tokony alefa ihany le izy tenena hoe tokony ezaka zany tsiraharay mba anao zavatra matso satria rehefa misy olona ray na roa ao anatintsika tontolondroka manao zavatra ohatra ireny a de lasitsika ray manontolony ray vaohosipotaka zay fotsiny tiako ampitaina zany ho amin'ny tontolony eto amin'ny tontolontsika roka ia samboriko any zay za zavatra teneny lazay maro rahafa teo a voalohany aloha zany tsy tomovana ny hoan'ny mpikarakara fa faharoan'izay koa ny artista nandray anjara tamin'iny koa raha ny hevitro manokany tya anaty fa rehefa tsy tomombana ny teo a de tokony tsy niditra ry zalahy de zay tena namierim-bola de zay de anatsanona de zay tsy aleo zany a tsy misy zay anao zavatra kitoto e zay lo mitsaiko mamety marina ihany zy eritreritry fily zay ohatra nisy fotoana koa nefa tany andafindrika tany nisy tarika anankiray ohatra zany a fa niakatra teo ihany izy fa tsy nanao akapelary zalahy eka zay ndraiky aloha tsy misy a aloha tsy misy zay tsy hoe de araka lefitra hoe aloha tsy misy zay polisy fa aloha tsy misy de masafita latsy kosa zany ihany irantsika manaraka isan'ireo tarika zay gesta amin'ny tana indroka ry zalareto efa elaela tsy hitatsehatra izy tamin'ny heritaona no nisy niakatra tsehatra ny tarika iny any taditiko fa dimy volana jona tamin'ny taona inona ambe folo soro arivoa no niakatra tsehatra tao a amin'ny alliance française tao Antananarivo tao a tato Antananarivo teto izyfazanareo zany mbola any de zao ndray izy a anisan'ny gesta anakiefatra moa zany ny gesta eto mombolo tantara ianareo rehefa avy eo a ny ambony rehefa avy eo fa ny gesta aloha nyresany eto a anakiefatra be zao no gesta misy tanora ao anatin'izy ireo a tarika tanora misy niaraka ny efa nyteneny rahatra eo tariky ny asa efa zokony a de ao a tarika tariky ny saidy a tarika alkinia ary ny tarika angaro ary inia moa mazava ho azy zany efa ndresana teo ia anaraka irany ny arytsika fiainana rock on radio
zany tokoa ny fiainana samy manana ny ainany a, ary tsisy afaka hitaraina am'izany ary zay ohatra nianatra foana mpitaiko amin'ny namana rehetrarehetra zany hoe aza de mitaraina loatra foana mihitsy fa de fiainana io e. Ia, fiainana ny olona afaka tsy maintsy hiteny foana ny olona fa ataovy zay mampety ny fiainanao ka zay mihitsy anao, ary aza de mitaraina loatra foana koa fa de manjary lasa makaleo be mihitsy raha vao mitaraina foana de aloha tsy mitaraina de ohatra ny hoe mazaka fiainany. Ia, iverina kely amin'ny resaka tanàna indraoko tsika. Omaly moa zany a no andihany voalohany tamin'ity taona, andihany moa zany saina moa zany tsy andihany zany fa seho voalohany a tamin'ity taona 7 sy 8 tia ny kabare no nitotosaina Omaly a tery amin'ny Dôme Ankorondrano tery a. Fitinina kely aminareo zay tsy tonga tany a fa de nisy aloha fahatarana kely, fahatarana de ny fanarahany rehetrarehetra satria tamin'ny 7 sasany mahery tany vao nanomboka, raha hoe tamin'ny 7 a no tokony nanomboka zany tany anaty afisy a de ny fanarahany rehetrarehetra aloha ianana de raiky tany tamin'ny 7 sasany a, fa tsy hoe nisy zavatra tsy nahatomombo anazy akory. Teo amin'ny sehatra sy ny jiro a, zavatra ny jireny maso zany a, de nafinaritra de nafinaritra, tsisy ataoko hoe tsisy kianina zany, ny kianina avy moa tsisy a mba hanatsarana zavatra fa mbola tsy androany angambany aloha ny fotoana na kianana fa mbola aminay aloha aloha amin'ny manaraka mbola fotoana ho anay izay tany zany a de mbola fotoana amin'ny fankafizana aloha zao, mbola fotoana fanakianana aloha mbola reraka angambo le zalahy iny tena marina. De teo amin'ny lafi ny feo a, tsara ny feo fa nisy fotoana kely fotsiny a no somary nisy olana ara teknika kely ira telo efatra teo angamba nizay a, nisy olana ara teknika fa vetivety ihany le izy a de voatsabo a de tsara ny son a, ny ambianza nafinaritra be a, nisy kely fotsiny ohatrany sahotaka kely a toetsaina tena farazay nampalahelo a, tsy hitako hoe inona ny tanjon'le olona amin'ireny a fa de ho an'izay tamy moa zany nahitana azy a fa ho an'izay tsy tany tsy ho tantaraiko eto le izy angambany. Ia, za moa tsy tany tena marina zany a, za rahapi amin'ny rahapitso a vao mety hijery a de hitakeo de mitantara zay ny tenen'ny fila teo hoe za fa sakiteny aza tantaraina raha ngava manjary lasa ohatrany tsy mahazo tsirony zay le amin'le rahapitso. Ia, fiseho amin'ny fampisehoana atao a de fandimbidimby ry zareo mpihira zany, mpitena moa teo ihany a fa mpihira zany no fandimbidimby arak'izay hira nataony teo a, nisy ny tapany voalohany a, nisy ny tapany faharoa, nisy ny tapany fahatelo a, tapany voalohany a fandimbidimby teo a, tapany faharoa koa ohatra zay ihany a, tapany fahatelo no nisy karazana cover na hira reprise zany natao a, de tapitra moa izy a tamin'ny roaora maraina tany hoany a no tapitra ny fampisehoana. Lavalava ihany any izy zany de raha mieritreritra ny firy zany ny rava le amin'ny alahy le rapitso amin'ny valo any zany. Ia, ieno ira anakiray antsika zay azoko lazaina iny fa nandeha tao amin'io ary hoentsika koa rapitso anareo zay afaka mijery Facebook moa zany de efa mba nalefako any any ty hira anakiray tya nahitanareo ny ambiansa tao amin'ny Dôme Ankorondrano tao Omaly a, nafinaritra be a hira ny tarika raimbolanja izy tia zoky be a, fanajana ho andro zalahy raimbola tanydolo rock on radio. Bye-bye.
tany indolo a irany tarika Rainblanc zay a nafinata dia nafinata ny aviaverika nafinata ny ambiance na dia nisy fahasimbana kely teo amin'ny somo lendeneko teo ira telo efatra teo a ohatrany somary nisy ratsiratsy kely a ambiance teo amin'ny tery amin'ny public ange teo amin'ny folo minitra atreo ngambany a dia miverina lamma tsara mitoy indray ny revy a dia mankasitraka ny best pro. Ia, mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa zany ary zay foana le ambarako zany hoe itsika miezaka foana mpandrosan'ity tontolondraoko ity ary ty tanàndraoko ity raha ny fahitako anazy dia isan'ireo a sehatra iray ampisehonany hoe misy ndraoka ary velona ndraoka. Ia, efa nyresantsika teo a nyreo gest de ny eo amin'ny mpandray anjara tena mpandray anjara rapitso moa zany a de eo amin'ny soso de eo amin'ny bateria de hitantsika ny fahaizany afa de anisan'ny efa tao am'zany tsy lomano tao anatin'zany tontolon'ny mozika roko zany a izy soso de eo amin'ny gitara tsy hozoviana amintsika ihany koa anareo zay efa mpakafi roka i ponina sy deba. Ia, tsy zay tsy mahafantatra ny tsy zay zany eo amin'ny gitara besoa zoko be Eric Davidson. Eo amin'ny vatamaro fitsoka irojo kely a no mandray andro zay a ny any iary moa zany misy fotoana rehefa iary miakatan-tsehatra no misy somary miala kely ponina fa de le gitaristany tsy tiaiko ny anarany ery fa de mialatsiny a no mitendry ny hira ny iary zany a fa akoatr'zay a de reo daolo no mpitendry ny hira. Ny eo amin'ny mpihira indray moa zany a de efa fatapatatsika daolo angambany a fa de averimberina eto ihany a akoatran'ny tamin'ny roa taona zay nahitanany iary a fahavotokana sokobe anakiroa niry sy batata de sokobe ihany koa i apasy ninia sokobe zakoa sokobe rega de voatatiarina sy lija kennadin sandrikely sandrikely vetsy efa lehibe isan'ny mahafinaritra e mbola kely aloha izy fa mahafinaritra zay ny eo amin'ny tanàndraoka amin'ny ambaniko vango ngamba de zay tao sa mbola ia zay a fa de manantena anareo raha pitso fa de ny fifiangaviana anareo fotsiny de mba fanajana sy filaminana mba ho tsy zavatra ratsy no hivoaka mba tsy zavatra ratsy zany no tantara fa de mba hoe tantaran'izany tanàndraoka da fito ambin'ny folo sy arivo zany a zavatra nafinaritra be no mba ho tantarainao zany zay foana le teny hoe ke aoka mba ame imazy tsara zany tsika tsy ho iala am'izay le fihinona moa zany fa fanasoketana sy ataon'ny olona momba ny tontolondraoka fa mba ho zavatra mahafinaritra an'izay no entsika araky nefa le nresana tamin'ny voalohany teo a misy ny mpikarakara manana ny fahadisoany zay efa nanao zany de lesona daholo ireny a ny artista ihany koa de manana ny fahadisoany sy ny zavatra tsy mety nataony a fa de tsika publika ihany a de mba entanina mba hifanata zany sy ay ankafizany ary ela mpanao gazety ve tsy mananaty soana a mananaty soana be dabe za fanjakonareo ndray no miteny aze fahadisoko zay aloha tena marina tanàndraoka hamara-panana momba ny tanàndraoka tsika de le inona moa zany imo ndray moa ty zany zao ia hiraninga zokobe ihany ndraiko de mankasitraka zokobe fa de nafinaritra koa fiarahna omaly a randi doni zany tompony ty hira rehefa sy vola ary rock and roll tia fa de efa hira tamtany naty armoira tany a tsy mbola nisy kadratraka angamba le hira fa de nisokafo ny zalahy tany a de efa raiky ty zao a tanàndraoka miaraka amin'ny hira angata hoe rehefa sy vola ary rock and roll Rock and roll.
sainako manisika manadio sainako amoro wa nabirai wa tika direti makadare pita Repsibola rock and roll Rehefa sivola rock and roll tanahindroka andiany 7:30 rapitra zany mbola hisy fampisehoana ho atsamantra de eny ratsika mahita an'izay zavatra isy hoeny rapitra fa hivadika pejy kely fotsiny anenina zay tsy hotonga engane ka tsy arary tapoka indray ny tenako mitady excuse elasy bondo mitofy ampondo moa fa nalefa aloha ny excuseny izy miezaka ny ho avy ny tena mbo ejery satria manamarika tantarana roky izy io de mbo ezaka ho tonga ny tena zay ny tena amadika pejy amin'izay tsika satria tsy tanahindroka ihany ny vemona roka ya zoky anankiraya namoaka albôm ihany koa tamin'ny 13 aogositra no mivoaka ny albôm talambolinadavatra ho anareo zay te anjifa de mbola azo jifaina tsara izy io any amin'nyraha edi ihany a de mahafinaritra be ny posety ny ty albôm ity zany tena nahafinaritra anahy ary efa daniako mihitsy izy ity na nytonkira na nyposety a de tena masika mihitsy ny zavatra tena anatin'le gadona iaina mihitsy ary tena hoe za zany tena miteny mihitsy hoe misy olona napetraka mihitsy tsy mipetrapetraka fotsiny fa de ao anatin'le trasy metala de tena iainan'leri mihitsy le trasy metala sady ohatra ny lasa iny ty izy teo malala mahita volana aloha amin'ny biby le tsy le resaka manao teny de companzavatrale izy tena aka izay le tena ke iaina mihitsy le izy ary tena fantan'le izy a mety misy ihany azo tenena hoe miezaka zany tsy maintsy misy mitonga ny inspirationny fa tena iaina mihitsy le toetsaina trasy zany a de amiko tena teneny koa zay de raiko any di mihitsy fa mipetrako aminazy kosy zay ia mahafinaritra be talareto a hira anankiray ao anatin'io albôma da alo ambolona tapatra io a piso loka zay efa be da be amin'izao a fa de aza matokona rato ary zao te raha tsy atokisako tsony hoe la tsy mahazo makany an-trano la fa izany atao rahalao angalary koa aloha raha mety misy apresiarnaolakoe nitarika saloko zala raha tsika fa ileza lahy io be fazofazy
Ya, rehefa niaina ny resaka roka sy metaly teto amin'ny tanàna tsika dia ho any an-dafindrika any indray tsika fila analana lasy kely amin'ny tira manaraka ity. Manalazy ahoana moa? Manalana be da be ny azo sora ty tena manalana lazy mihitsy a taladala kely hoe taladala kely zany trace metal lafafa izy ty nefa tsy haitsika fa ndrao andramantsika enonany mold reader every day is a holiday rock on radio. Mampisaotisaoty tokoa zany zay tsy de afaka misaotisaoty satria ohatra ny fitaratra ny manodidina anay eto laka mbo mileraka mbo somary mangezangeza ihany de tsy mahay misaoty. Ia, ny hiratsika manaraka kadona mahafinaritra kotika power metal lafafa tady tsy haiko iandramantsika enona aloha ty groupe ty sambasambany. Ie, sambatsambany sambatsambatra ay mo le hira maly zay sambatsambatra misatra mafimy anazy fa de mialatsiny a sambasambany zanyndeha zay titariky tya awaken solacia sambasambany andalo eto amin'ny rock on radio end of innocence rock on radio.
ny groupe ao akin'ny solace na raha tsika teo a ny raha tsika manaraka de cover fil mafinaritra be ana tena tiko be eh ay laza amin'ny teo mafantatra fa tiny lahy le tsy le hira tiny lahy ah fa tiako hatramin'le tarika manao anazy koa zay tseritreretiny be sy maro satria ny tarika body count nanao li zany hoe mbola velona vetra lahy zany ohatra nisy fotoana mantsy ohatrany tsy fantatra ntsony hoe standbaisa fa raha fantatehtaka ny body count a zao zany namoaka ny ohatrany amoaka albôma sa lahy namoaka mihitsy efa mivoaka izy ity ohatrany karazana couvert zany daholo sa tsy haiko mbolanina fa le ti couvert ty aloha de mahafinaritra anahy le izy moa zany a de ho azavaina anareo pianao any a le couvert de hirana kara hirana kiroa ny groupe slayer zay titiavan'le raha namanyio azy a renin blood sy post mortem anisan'ny hira tiany de tiany reo isany io ny album ary tsisy madepa ntsony io aloha fahafantarako anazy raha zao am'izao fandehan'ny période an'ny fiainana am'izao a ny albôma tsara indrindra eto ambonin'ny tany amiko ay e de tandrema ra mandalo fangalary koa any io a efa fihaniko be raha vao mandalo alako gnava izy ny matoky alah raha miditra ao an-trano body count a anao couvert ny tarika slayer am'le hira anakiroa tonga de mitoy a rain in blood post mortem rock on radio Raining Blood post mortem
amarana ny fandarana izay anio a hira anankiray sisa na raha tsika rehefa avy eo mbola kovera ihany koa izy io a zay tsy naraka ny fandarana rehefa talatala manomboka amin'ny sivy ny famerenana aza miala amin'ity onjapeo mamitsika zato teboka roa ty fanamatsika diarana ivoso mbola hitondra zavatra be da be ho anareo a androtsirotsy anao mandritry ny alina zay manostalgie nostalgie fa dia mametraka veloma mandra-pitafa anareo indray amin'ny herina anyo toy izao hira farany amarana antsika ny fandarana androany a de hira nitarika any hila tao ro izy tia fa nitarika cradle of fil fa no hitendry azy eto a hira anankiray mitondra lohateny alison hell zay nao azo tolotra fa de mametraka nyveloma mandra-piresaka raha dorakotona zaka sy fil ralijaona no ikodikodina be miaraka amin'ity hiry tia fa ny namantsika diarana efsansy no fiandrinjaka de mbola ao ambadika ao a mbola hiaraka aminareo a eto amin'ny zato teboka roa zay fa de ametraka nyveloma mandra-piresaka ho amy manaraka indray a veloman dolo tompoka cradle of fil fa Alison Hell. Rock on Radio. We'll be right back.
Itondrana ny tontolon-droka sy ny metal rano fotsiny. Ankafizana ireo hira roka malagasy sy vahiny iarahana amin'ny Radio Rakotondrazaka Mineral Zone Iaja Randri Onde Mandresy isaky ny sabotsy amin'ny dimora ariva eto amin'ny Radio Plus 100.2.